matu izaya manao anty dilaza hoe zay eka mitaky zavatra pamarinana zay eka te amotsy malagasy ary zay eka te jery no avy amin'ity firenena malalana ity ka raha ohatra tsy avelanareo zay dia nivato zany niteniteny eo noho zany a tongavinareo maro rapitso fanakana matsy vakina bo avoaka rina aia siteni zao siteo fata vatika tonga siteni manampy ni depute ni avoato ni kandida rehetra raika ambe folo tombo plasy tombo hoavy tsy asika asika rehetrarehetra madagasikara izy ty ny rapisy koa zany sy mesy sy esika koa nana amin'ny faritany rehetrarehetra tsy adininay ianareo any amin'ny faritra amin'ny sava amin'ny resaka lavany zay sy lafo sady onay ny olona ny fiakaran'ny vidizavatra sy élection fosiny ity fa e fiaina sika malagasy rehetrarehetra no atao amin'ity zavatra ty ka tongava maro tongava maro fantatray misy sy mahavoaloha le droit amin'ny écolage le ray aman-dreny amin'ny droit d'inscription fantatray daholo regny problème rehetrarehetra regny izay gnanaovana inty sotra tompoko lahy mankasitry tompo vavy jiady mitsika ny misaotra ireto mpitandro ny filaminana zay namatsika izy androany metsika teaka mafy be izy a misaorany ianareo afa vahoaka mpilaminana izahay.